Yao Salama Yeah tompoko Yao mana Salama tompoko manasa anao Manasa anao hanaraka vaovao Vaovao an-tsary Henoy tsara e Vaovao an-tsira Vaovao an-kira Vaovao tsy mitanila Salama tompoko Salama e! Vaovao misy siry ty mazava ho azy Fa aoka le tena olana tsy ho voasaron'ny vazivazy Satria maro nareo no tia manaraka an'ity vaovao Mba hanadinoana le olana misy eo amin'ny fiainanao Tsy natao hanadinoana olana ity na ivantiana fotsiny Tena ilaina le mihomehy ze tsy faly manjary mibotsina Fa reo problème be dia be mampitaraina mila fehezina Ndrao isika ndray no ho vereziny Ndrao isika ndray no ho mehezany Maro ny mpanakanto rehefa rehefa manoratra vazo de hoe misy problème enao avelao any andao hanala azy Za tsy miteny hoe ratsy le mianiany fa androany le olana adinonao rapitso miverina ihany Ka tsy ny mihomehy ny vahaolana na manala azy ny solution fa mba fakan-drivotry ny atidoha reny Récréation fa sao de hiakatra tension amin'ireto olana be dia be fa tandremo faites attention ze maty amizao Avc. Ny zavatra mampanahy ahy mantsy zay ho lazaiko anareo de hoe le zavatra mampihomehy ihany no tadidy rehefa avy eo raha mba miteny tsy hoe mianakendry e! Na tapi-pahaizana fa mba mizarazara zay kely ananana raiso ze azonao raisina. Politika, Tsy maintsy resahana ny politika satria avy amin'antoko politika ireo mpitondra antsika. Ataoko fa rariny loatra e! Raha asiana fanazavana, mamerimberina manan'ny ampy fitaovam-piadiana ny fahalalana. Ny antoko politika dia fikambanan'olona maromaro, mitovy firehan-kevitra, misy lahy sy vavy mifangaro ary izy ireo dia mikaon-doha hamolavola programa andaminana izato tanàna, andaminana ny fitondrana. Manana tanjona izy araka izany. Haka ny fahefana ary ho tantaniny araka izay azony atao rehefa azony izany, hijery ny tombontsoam-bahoaka, hifehy ireo olom-boafidy araka ilay programa efa novolavolainy fa sao tsy tadidy. Ka noho izany, raha hifidy isika any aoriana dia tsy izay bôgôsgôsy manamanam-bola akory no fidiana, na ry mpanome t-shirt fampatoriana sy faminaniana, na izay mazaka artista malazalaza ankehitriny, fa aoka ny programany no hifidianana azy. Zay tetikasa, fandaharanasa tena miady amin'ny piesy ny gasy mba tena le hevitra no resen-dahatra fa tsy fampanantenana fa kosa tsy maintsy manara-dalàna ny isam-batan'olona ny iray tanàna. Vaovaon'ingahy Rajoelina avy ao amin'ny antoko Mapar, elaela tsy henoheno feo, elaela tsy tazana sary. Niresaka tamin'ny mpanao gazety Midi Madagasikara, nanontaniana izy ka namaly ho fitopitiniko ary le tantara. Ninia mihitsy hono izy tsy nanao fanambarana politika fa tsy nitsaha-nitady ze vahaolana andrasan'ny firenentsika, nifampiresaka tamin'ireo manam-pahaizana eto sy any andafin'ny riaka ka nanangana sehatra iray afahan'ze vonona hitady fika. Natsangany ary ny EM, sehatra iray ifampikatrohana, manam-pahaizana gasy vazaha, ny mpiara-miasa sy ny mpanohana sy ze tsara sitrapo rehetra hikaroka ireo vahaolana ay! Eo ara hoe miasa miaraka no fanombohana. Ny filatsahan-kofidina indray toa tsy nisy valiny mazava fa zao vahaolana ho an'ny gasy zao ihany hono ny mahamaika azy. Ary ny fehezanteny nolazainy kosa teny am-pamaranana dia izy hono tsy manan'olana amin'ingahy Ravalomanana. Koa dia andrasana zany ireo vahaolana hirahirainy Hanamboatra tatezana hiampitana any amin'ny tsara va ingahy rainy? Mbola maro ny antoko politika, samy hanoso-kevitra eo, samy hanana ny marina ho azy fa dinidiniho dia jerijereo. Vaovaon'ingahy Ravalomanana ndray, rehefa tany Toliara izy dia teo ndray tany Faradofay, Toliara moa le nisy olona nitondra soratra nilaza fa tsy mila azy. Nefa tamin'izay toa nahavoa ireo olona maro ihany dada. Ka tany Faradofay no nanohy ny fitetezam-pariny indray ary tsy nisy nitondra papier A quatre nisy soratra tamin'izay. Da maro raha ny olona nanaraka azy teny amin'izay nandehanany hiarahaba tratry ny taona da nanao bijour nandray ny tanany. Fa talohan'ny nihaonany hono tamin'ireo olona niandry azy kosa da nitokavina tompon'andraikitra ambony izy avy ao amin'ny faritra Anôsy. Nanazava zaho ya sy nekene zaho nitelefone ya da roasiny tamin'ny hotely. Nandeha amin'izay le resaka hoe tsy nahazo alalana ary ndra nangataka izay seda sisy nanome, hoy ireo namaly. Nemoraiky tsy lavitra teo naka ny fitaovany ze maka sary, notapahana hatramin'ny jiro mihitsy hono rehefa nandeha ny kabary. Vita ihany ny niafarany, na nisy fanembatsembanana mampiseho hery, vaovao ny taona, i Marc Ravalomanana. Fitetezam-paritra indray ny azy zao no isarihany ny fonao fa ataovy foana ze tokony atao fa aza miandry amin'ny pôlitsy anao. Mbola betsaka ny antoko politika e! Ze mikozy eo de tantaraintsika. Aza azon-doka amze be tatasika na manara-drenirano feno riaka. Hajao ny tenanao, hajao ny mpifanolo-bodirindrina. Ny hatsaram-panahy fitena, ny hatsaran-tarehy findrana. Enao tanivo tany, za tanindrana. Zay le izy e, Madagasikara ndrindra. Dokambarotra tompoko ô. Dia aza miala fa dokambarotra tompoko ô. Le 4 Gen, c'est le premier smartphone 4G by Telma, l'unique réseau 4G de Madagascar. Avec son écran 5 pouces, capture tes moments forts en photo 8 mégapixels et en vidéo HD. Tes selfies seront sublimés avec ses 2 mégapixels et encore plus fun avec la reconnaissance faciale. Sois 4 Gen avec le smartphone 4G by Telma. En ce moment, à 199 000 arrières seulement. Telma, numéro 1 des smartphones. Amen Communication, tous vos voeux seront plus qu'exaucés. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Raha ny lojika indrindra dia hiresaka HVM indray aho zao, k'efa miketriketrika zao ny filoha hijery lavitra hanatsara ny hoavinao ka ahoana izy eo? Bon anniversaire e! Ka ry zareo zao no tena sôfera e! Ny zava-misy dia taratry ny fahaiza-mitondra, mahaiza mijery e! Économie na koa hoe toe-karena. Toe-karena, toetra harena. Misimisy toetra mihitsy io eto amin'ny firenena, ratsiratsy toetra. Zao aza ny sandam-bolantsika mihena. Ny euro moa no fanoharana azy ka zay. De efa tonga 4000 ariary zao ny euro ray. Noho le rivodoza hono de maro ny sidina niato ka be dia be ny devise taraiky tany tsy nisy tafiditra tato. Maro ny zavatra nafarana tamin'ny fetin'ny faran'ny taona, vola mivoaka ny dikan'izay hatramin'izao ny miditra tsy ampy foana. Governoran'ny banky foibe moa dia nanazava fa ny sandan'ny ariary dia miankina amin'ny tolotra sy ny tinady. Latsaka ambany ny tolotra hoy izy, ny tinady mibetsaka. Ze mitondra euro ho tonga eto amintsika zao de tena hitehaka. Inona no tsy azo na euro iray na euro roa, afa-baraka tsy tsaroako tsony ahoana moa ny endriky ny ariary roa. Fa kosa raha ny isan'ny lavaka eto Antananarivo efa tapitra hay tsianjery ngamba sao hijabaka rehefa hariva. Mampalelo loatra izy ity. Hoe zao ve mba renivohitra, mivarotra pièce mety, simba ny fiara de any mirohotra. Ze tiana mitombo tarehy, f'iza aminareo ary le tia lavaka fa mitombo be, na eny ambonin'ny roplanina ary ve io tsy hita miavaka, arotsay ao ny rakitra dadapasy fa nareo tô variana mivavaka, arotsay ao ny vola ry dadapaoly fa nareo tô variana mangalatra. Ny fiara simbainy, ny fitohanana aterany. Ny vola alainy dia tsingitsinginy, tapitapenany, ny mpamily miharatsy ny sainy satria henika azy ny fahasorenany, fifanajana nangainy satria simba ny toeram-ponenany. Tsy misy tsy mimenomenona fa hoe ratsy ny lalana, nefa aza atao vonjy tavatsoavalin'andro ny fanamboarana. Dia io fanamboarana fanandrasana fahavaratra, ze ray aleha hitohofana, lalana tsy misy avaratra. Ka miaritra zany fa io le fanamboarana nandrasana nefa adiny roa ny roa kilometatra na sasany c'est compliqué faly sahirana i Tsiky tsy ravo fa henjana anie le poritra te hivalana any anaty embouteillage ka eny e eny rankizy malala manana fitaovana ho entina miady hoa ze mahalala k'aza variana fa mianara tsara efa anareo ny suite-ny Niteraka 2000 ary zao efa handray 18 Ka ho anareo efa manana bac na efa universitaire. Ka hoe any Fianarantsoa no nahita le filière, ohatra hoe ao amin'ny Ecole Nationale d'Informatique, de ao amin'ny Résidence des Ingénieurs mipetraka isika. Na RDI de trano natao hitoeran'ny mpianatra ze mila izany, indrindra ze tsisy hivatanana fa avy any lavidavitra any, hoe andeha hanofanofa trano ve? RDI ihany, Fianarantsoa, Tanambao no misy azy ary manara-penitra hatrany. Na mpianatra avy aiza na avy aiza ianao de raisina foana ry anona, mianatra tsara sisa no atao fa ny trano aloha tsisy kianina ao Tanambao, RDI, Résidence des ingénieurs, zato metatra miala ny eni, Ecole des informaticieurs, Te hanampy anay MVola, te hiantso anay Telmambora, manokafa compte MVola, madame Marquise ny ramose, afaka mitahiry mandray MVola avancé. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila, misaotra tompoko.